Miaraba antsika rehetra izay manaraka ity fandaharana zarahay maso ity. Fandaharana izay vokarin'ny hetsika asa ho an'i Madagasikara ary koa fandaharana no volavolaina sy atolotry Dr. Jules Grevillermisy. Ny fandaharana androany dia fandaharana 15 izay iresahantsika momba ny fatsimpianarana sy ny fianarana any Kanada. Tapany voalohany ihany izy tia, iresahana ny ankapobeny sy vatsim-pianarana misy raha hanao lisansy. Tsy fantatro hoe mety angamba 2-3 andro isika izany vao mahavita ny resaka Kanada aty, fa dia atombontsika androany izany aloha ilay izy. Omaly moa izany omaly alatsinainy dia lanatsiny fa tsy afaka nanolotra fandaharana isika noho ny fahateren'ny fotoana. Toy ny mahazatra ary dia atomboko amin'ny famaliana fanontaniana ny fandaharantsika. Dia misy olona iray nanoratra taty amiko, RH no anarany. Mitovitovy amin'ny fanontaniana napetraky ny maro ihany ilay izy dia avy hatrany dia hovaliako. Toy izao izany ny resaka nataon'ilay olona RH mikasika ilay vatsim-pianarana, dia ny fanaovana ny lettre de motivation no tsy azoko. Dia izaho izao efa manana lisansa, dia ireo relevé de note nazahoako lisansa miaraka amin'ny diplôma ve no atao amin'ny dosie sa manomboka any amin'ny baka mihitsy. Ny valiny dia izao, voalohany aloha ny lettre de motivation. Io izany mbola ho averina eto amin'ny fandaharana, dia isy modèle ho apetrako amin'ilay groupe Facebook. Dia alazaiko eto ihany ireo viana no hanao an'izay, dia amin'izay izany ianareo mahita modely. Faharoa, momba n'ilay hoe relevé de note, lisansa ve sa baka, ny valin'ny fanontaniana dia tena miankina amin'ilay anjery manontolo na lalam-piofanana tianao anaovana fangatahana. Raha ohatra izany ianao ka hiainga avy any amin'ny lisansa, izany hoe taona voalohany, dia mety tsy ilaina ny lisansa fa baka fotsiny. Nefa koa misy anjery manontolo sasany izany mangataka ny diplômanao rehetra tamin'ny lasa. Ka ny valiny io izany dia miankina amin'izay toerana anaovanao fangatahana ny zavatra lefany. Fa tiako marihana ity satria maro ny fanontaniana ohatran'izao dia hoe efa vonona daholo ny izany naoty ny pasipaoro dia aiza no alefa ny dosie izay misy le filazan'ny olona izany. Ka le dosie tsy alefa aiza ka ny zatra atao voalohany rehefa fantatrao ny lalam-piofanana dia tadiavo aloha le anjery manontolo tiana ianarana. Rehefa hita izay dia jereo raha manome vatsim-pianarana izy. Ka raha ohatra izany izy manome vatsim-pianarana ka hanao fangatahana any ianao dia jereo amin'izay ny zavatra takiny, dia alefany aminy ilay fangatahana vatsim-pianarana. Izay izany mombanin'ny fanontaniana napetraky RH iny. Fanontaniana anankiray manaraka indray dia avy amin'ny ranabavy DPA. Izy izany dia milaza hoe izaho hanao opera dia mitady famia izaho dia tsy mahita tompoko dia mba mangataka fanampiana raha azo atao. Dia izaho izany tsy ranabavy DPA ny voalohany nanontaniana io fa BDP dia tafiditra anatin'izay koa ilay mitady asa aty ivelany. Izaho izany dia tena miala tsiny aminareo fa tsy mahay ny resaka opera ako. Tsy haiko mihitsy ny resaka opera, tsy nanao opera aho ary tsy mahay resaka opera. Ary tsy mbola nanao fanadidinana amin'ny resaka opera. Ka tsy mahalala mihitsy raha resaka opera fa maika moa fa resaka homera. Ohatra hoe misy ihany ny homera fantatra fa ity resaka opera ity izany aloha dia tsy ary nataoko ka dia tena ifonana e, tsy haiko ty raha ty opera ity. Resaka fitadiavana asa indray hoe misy asa ve any azonay atao. Io koa dia mbola tantara tsy manatsara satria ny fomba fantatro sy nazahoako asa dia mianatra aty dia miasa. Avy eo mangataka lalina hiasa aty izany aty ivelany. Izaho izany tsy mahay an'ilay hoe andeha hiasa any an-dafy, andeha hipetraka any tsy manana lalana ankoatra ny fianarana izany ka dia hifonana amintsika raha tsy afaka manome fahafaham-po antsika amin'izay. Hoe mety hisy fandaharana omban'izany ve? Angambany tsy fantatro, azo atao ihany ny dinihana fa amin'izao aloha izany lalana dia resaka vatsim-pianarana aty izany tena imasoako
satria hitako hoe misy lalina be dehibe misokatra io any, fa mila hampafantarina antsika tanora. Dia mbola mitohy ihany ilay fanontanianay namana DPA hoe raha ao amin'ny CGM ve possible mahazo vatsim-pianarana raha mpianatry ny CGM mantsy azafady. CGM zany mampianatra teny allemand, mety afaka mahazo vatsim-pianarana ve no ny vary teny azoko mena tsy hoe mahao amin'ny CGM anao fa raha mahay teny allemand ianao zany na mianatra teny allemand anao dia tokony mora aminao no mahita ny tahirikevitra rehetrarehetra momba ny fitadiavana vatsim-pianarana avy any Allemagne. Dia raha miditra ianao zany ao amin'ny tarehim-boky, ao amin'ilay Facebook groupe Facebook Zaraha Mahasoa, dia jereo ny fandarana 15/5/2020 fefa navoaka koa zany ny tahirikevitra momba ny fianarana any Allemagne. Dia mbola misy pejy manokana koa ny soratako misy lisitra na vatsim-pianarana sy tsara fantatra raha te hianatra any Allemagne. Raha ohatra indray zany hoe ao amin'ny CGM, dia angambany ao amin'ny CGM zany tokony anontanianao raha ohatra ka mahazo vatsim-pianarana anao satria mianatra amin'ny CGM. Fa za zany tsy miasa amin'ny CGM ka tsy fantatro zany ny fandehan'ny ao amin'ny CGM, fa hoe anontania mivantana izy ireo fa ny azoko ambara raha mahay teny allemand ianao dia manana tombony lavitra ianao noho ny tsy mahay teny allemand amin'ny fitadiavana ny tahirikevitra rehetra izay ilaina azahoana vatsim-pianarana zany raha hianatra any Allemagne. Izay zany ny valininy fanontaniana napetraky ny Ranambavy. Dia misy emailaka lavabe, lavabe moa zany tsy hoe ratsy akory ilay izy lavabe, fa nalefan'olona taty amiko avy any Ambatondrazaka ilay tovolahy, dia ny anarany teo raha tsy diso manomboka amin'ny C, dia miresaka izy ny fanatrehan'ilay fanofanana atao amin'ny région, atao amin'ny tangorona moa ilay izy, dia napitraka ny fony, nanaitra ny ampompony, dia nahatonga azy tapa-kevitra hitraka indray. Dia izao mahafinaritra be mahaino an'ilay tantara ohatran'izay. Fa aleo aloha zany no vitaintsika ty resaka Kanada ty, dia ho valiko amin'ny fomba manokana mihitsy ny imailaka nalefanao rahalahy, zany hoe isy any imailaka alefako any aminao fanazavana fa tsy tratrako androany satria nanenjika n'ity resaka Kanada ty aho no sady manomana ihany koa ny ao anatin'ny fampianarana mihitsy an'izay zao. Fa ho valiako ilay izy ho valiako dia CR, zay ilay anarana CR, raha mise CR ho valiako alefako email aminao, fa ho lazaiko eto ihany koa ny valiny amin'ny ankapobeny satria misy hitovizana ho an'ny rehetrarehetra ny amin'ilay efa nahazo diplôma dia efa miasa nefa ny te hiverina hianatra inona zany ny tokony atao. Zay zany ny fandarana famaliana fanontaniana zany aloha androany, dia ny fanampiny fotsiny anga efa hitanareo ihany ao amin'ilay groupe Facebook napitrako ao, fa misy vaovao mahafinaritra mihitsy. Za aloha zany dia tena faly satria nisy Ranambavy anankiray nahazo vatsim-pianarana, nahazo vatsim-pianarana izy an'ilay vatsim-pianarana Shinaga ilay any Japon izay efa nyresahantsika teto. Resahako zany tao Antananarivo tamin'ny volana tsona, tamin'ny volana May, dia nyresahako indray tamin'ny volana tsona Jolay. Dia tsy fantatra aloha zany ilay Ranambavy na ny fanarahana an'ilay fanofanana na ny filazana napetrantsika tamin'ny Facebook ny nahitany azy, fa zay tsy zava-dehibe zay. Fa ny tena zava-dehibe zafady, ny tena zava-dehibe dia nahazo vatsim-pianarana izy. Io zany ilay vatsim-pianarana natokana ho an'ny kamboty, ka miaraba manokana azy ny anarana zay ngamba raha tsy diso hoe ny ilaina Ranambavy ny ilaina arabaina manokana izy sy ny fianakaviany fa nahazo vatsim-pianarana. Na tsy maninona na taizany nahitany an'ilay izy zany na teto amin'ny programma antsika na inony azy na tamin'ny Facebook tsika, fa ny zava-dehibe dia nahazo izy. Tsika za zany tsy mahalala hoe taizany nazahony azy, izay mahatonga miteny an'izay. Be dehibe mantsy manontany hoe tena mba misy marina ve aloha ty zavatra lazainy dokotera ity, sao dia mandrebareba anay fotsiny izy io, na hoe mahomby ve paikady io. Dia izay zany no natonga tena faly rehefa nahitan'iny tamin'ny vaovao, fa dia tena faly fa izy zany nahazo an'ilay vatsim-pianarana ho an'ny kamboty
hianatra ny Japon. Dia arabaina antanandro ary mirary ny fahombiazana, dia nitiako ambara fotsiny hoe ny fandarana izay vokarintsika eto dia fandarana tsy kilalao, fa tena misy ary zavatra tena tsy haiko milaza azy, zavatra misy ilay izy. Zaho no profo voalohany nahazo fatsimpianarana nianatra taty Etazonia, izay niainga tamin'ny tsy misy, izay tsy zanaka mpanaribo na zanak'olona mahitahita, ankoatrany hoe hitan'Andriamanitra, izay mino aho fa iraisany rehetra, fa izay tsy mpahitahita na manaka tao ka hoe afaka nanome vola tatsiny hoe nanome vola taroa mba ho lasa ty an-dafy, fa noho ny fatsimpianarana hita taty ny nahafahana nianatra. Ka tena misy io ho anareo izay misalasala, tena misy io porofon'izany, tena porofon'izany koa ny ranabavy nilaina moa ny anarany teo izay raha tsy diso ako nahazo fatsimpianarana. Ka dia nirariana tsika rehetra dia mba hahazo ihany koa amin'izay fanirintsika, fa dia zay moa izany ny faniriny, fa ny tompoko no mandahatra ny zavatra rehetrarehetra. Izay ary ny hoelona fa dia roso avetra antsika amin'ilay fandarana fahenina ambin'ny folo androany fa telo ny volana septambra taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo resaka fatsimpianarana mankany Kanada. Ny anomboako azy izany dia izao, be dia be izany ny mpianatra mankany Kanada tamin'ny taona lasa iny izany dia nahatratra 5,700, 7,500 ny isan'ny mpianatra. Ary efa nisy mpianatra vahiny io izany, rehefa nisy izany fanadihadiana natao dia ny 5,700 ny mpianatra vahiny dia milaza hoe aleo any Kanada no mianatra. Ny antony tsara moa izany mazava ho azy ny fianarana, fa mora kokoa izany ny fifindramonina raha ohatra ka olona te hifindra sy olona tanteraka any Kanada. Amin'izao fotoana izao ohatra izany tamin'ny taona roa ambin'ny folo sy roa arivo dia 5,700 ny mpianatra nandeha tany Kanada izao no nangataka hanao mikasa hifindramonina sy hanorim-ponenina tanteraka any Kanada. Izay izany ny tombony koa izany dia sady misy fampianarana amin'ny teny frantsay ilay izy no misy fampianarana mampiasa ny fiteny anglisy. Inona ary ny tsara fantatra ombany diplôma any Kanada? Any Kanada izany dia intelo ohatran'ny mahazatra moa ilay resana foana ilay miteny amintsika, ambaratonga telo izany aza ny diplômany, telo taonany manao lisansa, telo hatramin'ny efatra taonany manao lisansa miankana amin'ny faritany ianarana io, dia avy eo manao maîtrise, dia mety heritaona hatramin'ny telo taona koa ny fanaovana maîtrise miankina amin'ny lalam-piofanana sy ilay faritany ianarana, satria misy faritany maro moa izany any Kanada. Dia ny doktora dia roa taona hatramin'ny telo taona eo mianatra an-tsekoly alohan'ny anaovanao ny fikaroana lisansa, maîtrise, doktora, izay izany rafitry ny fianaranao. Ny zavatra ilaina raha hianatra any Kanada izany dia mazava ho azy misy ilay zavatra fototra izay firesantsika matetika dia tsinona izay fa hoe mila manana ny diplôma farany ambany takian'ilay fianarana sy ny taona tiana idirana ianao, izany hoe baka raha hanao lisansa, lisansa raha hanao maîtrise, maîtrise raha hanao doktora. Mila vonona ihany koa ny pasipaoro satria ilaina iny rehefa manao fangatahana hianatra. Dia mila manana an'ilay adresy mailaka ifandraisana amin'ilay anjery manontolo ianao, ka ny adresy misy ny anaranao izany no ilaina, izany hoe raha ohatra izany ny anaranao dia Ramasina Valina Andrenitsitonona mitady fatsimpianarana, dia ilay anarana izany dia ilay hoe Ramasina Valina, dia mila asiana hoe Ramasina Valina izany ilay adresy, dia @gmail moa izany ny ampirisiako ampiasaina foana satria ny ankamaroany anjery manontolo rehetra dia mpitandranomasina dia mampiasa anio gmail io. Zavatra ilaina koa dia ny fiteny, mila mahay ny fiteny ilaina amin'ny fianarana, dia misy izany ny sekoly anjery manontolo mampiasa teny frantsay, misy ny anjery manontolo mampiasa teny anglisy, fa ny tena tombony dia ny mahay teny anglisy. Maro kokoa mantsy ny anjery manontolo mampiasa ny fiteny anglisy noho ny mampiasa ny teny frantsay. Noho izany dia ilaina ny mahazo an'ilay isa na ilay naoty takian'ilay anjery manontolo momba ny TOEFL io moa izany dia fifehezana ny teny anglisy izany ny TOEFL io, ka ilaina izany mahazo an'ilay naoty izay takian'ilay anjery manontolo momba n'izany TOEFL izany. Ny farany dia ilainao ihany koa ny manana aterineto matanjaka tsara azahoana mijery tranokala momba ny anjery manontolo na vatsimpianarana.
Io zany zatra tsikaritro olana be le izy satria alefa zany le fanazavana eto any dia alefako amin'ny Facebook dia be dia be miteny tsy azo raha mise le PDF. Ka ny tena marina mety tsy azahoana an'le PDF io zany le fahana anananao vao fetra na ilay telefoninanao mihitsy tsy afaka mamaky PDF. Ka ny torohevitro zany ho anareo dia zao mandana mijery eny amin'ny cyber na miresaha amin'ny namana izay mety mahalala manana an'le PDF dia iny ny fampizarana. Be dia be mangataka amiko ilay fahasoa MP ka le izy olana be tsy hoe za ka manoratra fa le fotoana ireo olona tena tsorona aminareo mihitsy a. Fa izy ity moa zavatra tiana dia zavatra atao a, tsisy nangataka koa fa zavatra safidy fa dia tena mila mandany fotoana manao azy ary tena mila fikelezanaina raha tsy izany tsy tafavoaka ity programa antsika ity. Ka za zany vokatr'izay tsy afaka andeha fa mihitsy afatra manoka na MP ho an'ny olona rehetrarehetra izay manoratra ty amiko satria tsy voasokatra ilay PDF mialatsiny indrindra fa miresa aminamanareo nareo na midira cyber dia any nareo manokatra an'ilay PDF. Efa mitady fomba hafa ihany moa zany izay satria misy mpanampy any ato ahako mpanampy a mpianatra ato amin'ny oniversite izay asako malagasy manampy ahy amin'ny lafiny sasatsasany. Fa na dia izany izy a mianatra koa ilay mpianatra dia tsy manao fotoana anaovana izany rehetra izany. Ka izay no mahatonga miteny hoe ilainao ny manana aterineto matanjaka satria ny anaovana fisoratan-dalana dia amin'ny aterineto. Ny jerena ny tsipireny rehetra ny zavatra ilaina dia amin'ny aterineto ihany koa. Ka ilainao izany manana an'izay a na manana fahana maro ianao na miditra cyber raha ohatra ka hitady an'ilay anjery manontolo izay tianao ianarana sy ilay ameno ny fangatahana tianao a any amin'ilay anjery manontolo izay tianao ianarana izany ianao dia fasanao ny fangatahana. Ny vatsim-pianarana aty Kanada izany amin'ny ankapobe indrindrindrindra fa an'izay anao lisansa ho an'izay anao lisansa. Ho an'izay anao ny lisansa izany a dia voalohany indrindra aloha dia ny ho an'izay anao lisansa any dia matetika izany a ny vatsim-pianarana misy a dia ampahany. Ny dikan'ilay ampahany dia izao tsy mahaloha ny saram-pianarana feno le izy tsy mahaloha fa ampahany fotsiny. Mety ohatra hoe ekolasy fotsiny, mety ohatra hoe na ny ekolasy azy tsy voalohany trandray dia ianao zany efa mila vonina nefa ny saram-pianarana feno. Azo atao nefa ny mangataka vatsim-pianarana maro dia ampifaminoana le vola azo. Tiako ambara zany dia zao zavady kely tiako ambara dia zao ampahany ihany a ny ankamaroany ny vatsim-pianarana misy ampahany. Fa azo atao zany a ny mangataka vatsim-pianarana avy amin'ny toerana maro na ao amin'ilay anjery manontolo ianaranao ihany dia tambatambatra ilay vola azo dia iny amin'izay no andefasana andaovana saram-pianarana zany. Rehefa mangataka hianatra indray nefany satria zany le fandehany a mangataka mianatra amin'le anjery manontolo aloha anao rehefa voaray avy eo zany ianao zay indray anao vao mangataka vatsim-pianarana. Le mangataka hianatra nefany a dia asain'izy ireo indray anao manome profo fa manana ny vola ampy anefana ny saram-pianarana. Averiko a rehefa anao zany a dia azo vatsim-pianarana anao dia mila voaray mianatra ao. Ny hafahanao voaray mianatra ao nefa mila mandefa profo milaza fa voalohany ao daholo manana vola ampy ianao andoavana ny saram-pianarana. Dia ohatrany hoe mifamadika be ilay izy, mifamadika be ilay izy satria ny tsisimbolany no angatana vatsim-pianarana nefa ianao indray alohany andraisana ianao asainy manaprofo fa manana vola feno andoavana an'ilay saram-pianarana. Dia inona izany no tokony atao? Izao izany no tokony atao. Ilay fandaniana ara-bola aloha izany aiza ny ahitana azy? Ny fandehana ara-bola dia hita amin'ny tranokaran'ilay anjery manontolo lazainao izany ny vola rehetra ilaina amin'ny fianarana. Dia avy eo anao izany asaina manaprofo mandefa taratasy ianao izany avy any amin'ny bankinao milaza fa manana an'io vola io ianao na ilay olona miantoko anao manana an'io vola io. Dia ianao nefa izany mandinika aiza ary ny ananako an'izany hoe vola zato tapitrisa ariary ohatra izany zavatra tsy misy izany inona ary nataoko nefa za te hianatra mafy any Kanada. Dia ny zavatra azonao atao izany dia izao tadiava ao amin'ilay roy ny adresin'ny tomponandraikitra misahana ilay lalam-pifanana tianao arahina tadiava izany
amin'ny roan'ilay anjerimanontolo. Tadiavo izany hoe aiza ny adresin'ilay olona mpiandraikitra an'ilay lalam-piofanana. Dia rehefa hitanao ilay adresy dia mandefasa imailaka any aminy. Lasa ao izany mandrata amin'ny fantanany aminy, manazava ny fanirianao hianatra ao sy ny antony mahatokana te hianatra ao dia ny fiakanatrehanao. Inona avy izany ny antony mandresy lahatra? Ny antony mandresy lahatra dia izao, maresy lahatra an'ilay olona. Dia antony mifanaraka amin'ilay teny baikon'ilay anjerimanontolo. Izany hoe manoratra izany ianao milaza hoe za dia te hianatra ao aminareo satria miombikevitra amin'ity teny baikonareo tiako. Ohatra izao hoe fanovana ilay teny baiko. Dia milaza ny hoe za dia miombikevitra amin'io ary izay mihitsy ny antony ianarako satria misy zavatra tiako vana amin'ny fiarahamonina misy zareo. Aseho azy hoe maharesy lahatra, zay le maharesy lahatra hoe mifandray amin'ilay teny baikon'ilay anjerimanontolo ny zavatra ny antony mataonao te hianatra any, mitovy fijery ianareo. Dia marianao anefany marianao fa hoe misy fiakana be nefa tsy olana fa fiakana, defi fiakana, misy fiakana be satria hatramin'izay dia zarery ny antoka ny fianarako nazay manakavy zary tsy nahazo fanampinana avy tamin'iza na tamin'iza mihitsy. Tsisy fanampiana avy amin'ny fanjakana ohatra na orinasa izany fa zay irery ka tero sy lavidavitra ankehitriny fantatra nefa ny alafi ny fianarana ny ivelany. Noho izany dia mba mangataka akora misy torohevitra azonao mena na mahalala loharano karena azo trandrahana ianao resorsa izany satria tsy manana ny vola tadiavinareo zahay nefa te hianatra sy hitondraavo ny fanevan'ilay anjerimanontolo. Jereo tsara ny fomba lazantsika isika amin'ny teny hoe tsika tsy miteny hoe mahantra fa isika milaza hoe tsy manana na tsy ampy. Tsika koa nefa tany aloha efa nilaza hoe za dia za foana no mikiry na fako ny anatra. Ianao izany ti ampiseho fa olona mazoto anao, ianao izany ti ampiseho fa olona azo atokisana ianao. Dia anontaniana izy hoe inona ny torohevitra omenao anahy, na mahalala ve ianao resorsa, mahalala ve ianao loharanon-karena azo trandrahana mba hahafahako mahafeno ny fepetra io. Tavelao izy amaly, mety ilaza izy hoe eny ary fa alefaso ny fangatahnao fa tsy mila an'ilay profo. Ilay ilanan'ilay profo manko an'ilay resaka lalàna izy io, lalàna mba fifindramonina any Kanada. Ho an'ny mpianatra izany dia mila manome manaprofo izy fa manana vola ampy entoan'ny fianarany. Izay no mahatonga an'io izany. Averiko izany, averiko le dingana dia izao, ianao izany mila mijery anjerimanontolo. Hitanao ilay anjerimanontolo dia hitanao ny lalam-piofanana. Dia jerenao ny lalam-piofanana dia mahita anao fa misy fatsim-pianaranao. Angataka an'io ianao. Ny fomba ahafahanao mangataka nefa tsy maintsy misoratra anarana amin'ilay anjerimanontolo ianao. Ovara io. Ny atao nefa rehefa isoratra anarana mba ovara io dia mangataka zareo hoe manana an'ilay vola feno ve ianao andoavana sara-pianarana. Ianao nefa ny antony tadiavanao fatsim-pianarana dia noho tsy fahananana an'ilay vola feno. Inona ary ny atao? Ny atao tadiavo ao amin'ilay tranokala ny adresin'ilay olona miandraikitra ny resaka lalam-piofanana sy fatsim-pianarana amin'ilay lalam-piofanana ianaranao. Dia manorata amin'ny fantana aminy. Inona no soratana aminy? Soratana aminy dia lazaina azy ny antony ianarana ao, ny antony naresy lahatra anao hianatra ao izany, lazaina azy izay. Dia ny antony tena mandresy lahatra olona dia mitovy amin'ny teny baikon'ry zareo ny teny baikonao, mitovy amin'ny teny baikon'ilay anjerimanontolo. Dia ianao izany dia hitondra ny fanevan'ilay anjerimanontolo ka rehefa vita ny fianaranao mody eny Madagasikara ianao na tsy mody ianao fa ny amin'ny toerana izay misy ianao dia hitondra avo an'izay faneva izay. Hainao indray nefa etsy an-dany dia ampio ihany koa hoe za hatramin'izay ny anarako dia ny antotena fa tsy nisy fanampiana mihitsy. Kanefa mitindray mandeha ity dia ohatra ny sarotra be satria lafo dia lafo ny fianarana any aminareo. Voafetra ny fahaizamanao, fahafahamanaoko. Ka manontany azy ao dia mba misy torohevitra azonao omena na loharanon-karena azo trandrahana fa tena te hianatra any mihitsy saingy tsy manana an'ilay vola ilaina. Izay ny fomba anoratana ny aminy. Dia miandry ny valiny dia hoiteo izy lazainy. Mety teny izy hoe eny ary misy fatsim-pianarana ty toa dia angatao fa ianao tsy mila mameno an'ilay taratasy le hoe fanehoana famanam-bola na hoe mialatsiny fa tsisy azo atao mihitsy. Raha miteny izy hoe mialatsiny fa tsisy azo atao mihitsy dia anontanio izy hoe eny misy fatsim-pianarana ve izay azoko angatana ka tsy mila fanaporofona fa manana an'ilay vola, na anontanio izy hoe misy anjerimanontolo ve any any
izay tsy mitaky an'io vola io fa tena te hianatra mafy ahako satria izao ny antony. Le antony izany tsy hoe satria izany za te hiala te Madagasikara fa mahantra ty, no, fa ny antony dia hoe misy zavatra ho ataonao a rehefa vita ny fianaranao, ho ataonao an'ny fiarahamonina na ho ataonao an'ny firenena, asehonao zany fa misy zavatra ho ataonao fa tsy ho anao rery le izy. Izay zany no dingana rana amin'ilay fangatana ilay vatsim-pianarana. Aiza indray ary ny toerana ahitantsika vatsim-pianarana ao an'i Kanada? Misy a rohy a mitondra ny anarana hoe Scholarships Canada, Scholarships misy asa Canada teboka com. Ny fandaharantsika androany io zany dia efa mipetraka ao amin'ny tarimboky a Sarahaimahasoa tarimboky groupe Sarahaimahasoa, dia efa ao ilay izy any, dia ao nareo maka ny adresy. Fa efa napetraka ao zany a ilay tahirikevitra eto moa zany a dia mialatsiny fa be dia be zany nanontany hoe nankaiza ny tahirikevitra fahafito dia ny fahasivy fahafolo faraika ambin'ny folo faharoa ambin'ny folo dia mbola tsy vita ny nanoratra azy fa dia lakotsiny aminareo fa tena tsy tratra ilay izy e, tsorona fa tsy tratra fa ho atao rehefa vita izy dia lazaiko ho atao satria ireny ilay misy adresin'ilay fianarana mpitain-davitra, ho ataoko ilay izy ka fa tsy tratra, be dia be ny atao e, tena hifonana. Dia fa ny amin'ny fandarana androany zany efa mipetraka ao amin'io a tarimboky io a fandarana fahaenina ambin'ny folo, ao zany misy ny adresin'ilay a roy ahafahana mitady vatsim-pianarana, fitadiavana vatsim-pianarana io a, dia afaka mamokatra mamorona compte ao ianao a, dia mandray izay vatsim-pianarana mipoitra isan'andro amin'ny alalan'ilay email akalefany any aminao. Scholarships Canada, natao an'i Canada fotsiny zany a ny vatsim-pianarana avoakany ao a, manoka fa konte ao any dia jereo. Aiza indray ary misy tranokala manome torohevitra momba ny fianarana sy vatsim-pianarana ny Kanada, misy anankiroa izy ao any, ray amin'ny teny frantsay a avy amin'ilay hoe diplomeo a, dia fa napetraka ao ny adresiny diplomeo teboka com, diplomeo teboka com, diplomeo teboka com, dia ao ianareo mahita azy a, ataonareo hoe hianatra ny Kanada, étudier au Canada. Misy ihany koa anankiray amin'ny teny anglisy a izay napetrakao ihany koa hoe Canada Study News. Rehetra izany dia misy ohatra vitsivitsy homeko a momba ny anjery manontolo manome vatsim-pianarana any Kanada, ka ny androany aloha dia resaka ho andreo izay anao lisansa ihany. Ny androany zany dia resaka ho andreo izay anao lisansa ihany. Misy firy re izy ity a, tiniko nanisa azy a, ray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy, folo, raiky folo, roa ambin'ny folo angamba izy ity ao, roa ambin'ny folo zany. Maro manko ny manoratra ty hoe te hianatra ny Kanada izy, dia hoe aiza tena tsy mahita vatsim-pianarana ho an'ny manao lisansa fa le doctorat sy maîtrise foana. Ireto zany santionany a fa mbola moka maro tsika, dia jerenareo zany ilay izy a ao amin'ny Facebook Sarahaimahasoa ilay lisitra, fa santionany fotsiny zany ireto ameko anareo reto, dia ao na misy ny adresy ny mailana. Ny anankiray zao dia ilay hoe Carleton University Entrance Scholarships for International Students, Carleton University Entrance Scholarships for International Students. Io tsy ilay hotel Carleton ao Anosy io a, fa izay mihitsy ny anaran'ilay Université Carleton. Dia vatsim-pianarana tsy feno ampahany a, dia natao ho an'ireo mpianatra misongadina, izany hoe mpianatra mahafeno valopolo isan-jato ny fepetra angatahana, hianatra angatahana amin'ilay vatsim-pianarana. Dia ampahany nomeny ianao fa azony vaozina, dia ny elanelan'ny vola omeny a $7,000 hatramin'ny $50,000 hatramin'ny $5,000 izay ny vatsim-pianarana omeny a isan-taona. Dia napetraka kosany ny roy a ahitanao a anio a fanazavana io amin'ilay Carleton io, dia mandeha le leraka hoe efa ny tapitra sady koa le atsasakadiny, marina ratsiraharaha izy ity. Dia ehe, dia toizantsika maray koa zany ty raha ty fa tsy vitany ihany, fa dia ialatsiny amintsika mianakavy. Fa ny ohatra androany zany aloha zany nomeko le hoe Carleton University Entrance Scholarships for International Students, iray amin'ireo a anjery manontolo maro manome vatsim-pianarana ho an'ny olona izay anao lisansa zany io. Ny faharoa andraso ataoko ihany ty faharoa ty fa mety mbola vita anatin'ny sekondra vitsy, Lester B. Pearson International Scholarship Program at University of Toronto, Lester B. Pearson
International Scholarship Program at University of Toronto. Io ndray dia vatsim-pianarana feno, feno ndray no meno ho zareo io, tena mahazo an'io anao dia milamina tsara mihitsy alohan'ny daholo ny rehetrarehetra. Io zany nefa miankina amin'ny naoty, dia miankina amin'ny hoe mila asionao fanao dia tia mamorona mamorona, dia tsaina mamorona, dia ianao koa mandray anjara amin'ny fitarihana, haitarika na leadership amin'ny fiarahamonina misy anao, mety any an-tsekoly, mety anivon'ny fiarahamonina. Dia io zany ny fomba fanaovana azy indray nefa tsy maintsy misy manolotra anao zany hoe le sekoly ianaranao zany mila mandefa taratasy any amin'ny olo anjery manontolo milaza fa inao dia lany no fidin'ny sekoly hangataka n'ilay vatsim-pianarana. Rehefa voarainy izay dia manoratra any aminao izy avy eo dia omena anao daholo ny toromarika rehetra ataonao angatahanao an'ilay vatsim-pianarana. Roa amin'ny lesany tionany fotsiny zany dia nomeko anareo teo fa mbola izy toy ny zany ataontsika rahampitso fa ny natao androany zany dia Carleton University and Trans Scholarships for International Students, dia ilay anankiraindray ny Lester B. Pearson International Scholarship Program at University of Toronto. Fa mbola misy maro ilay izy efa vita fa napetraka amin'ny Facebook, dia anjaranao zany no mijery azy a, dia tohizantsika indray zany ny fandaranao mbany Kanada indray zany rahampitso, fa dia mankasitraka sy mankatelina anareo a naharaka hatramin'ny farany a. Misaotra indrindra tompoko ny fomba ifandraisana dia eo amin'ilay groupe Facebook Zarahay Mahasoatra any a, dia ao ianareo no mifandray amiko a, fa dia mankasitraka sy mankatelina naharaka hatramin'ny farany. Misaotra antsika ny etsika asa ho an'i Madagasikara izay namolavolana ity fandarana tia ny tenako izay nanolotra, ary isaorantsika be dehibe ny teknisianina izay nampitany fiotany amintsika. Mankasitraka tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy, isaorana ihany koa ny azady radio television miara-miasa amintsika amin'ny fanatontosana ity fandarana ity. Mirary soa tompoko.